Ivadika lafo mba vao hafantanteraka kosa indray isika manomboka eto. Lanonambe no tanteraina etsy amin'ny arabeany fahaleovantenany sivy ambin'ny folo hatramin'ny iraika amby roapolo jona ho avy izao. Tsino zany fa ilay hetsika Carnaval de Madagascar izay karakarainy 360 sy Ortana. Sambany isy hetsika lehibe tahaka izao eto amintsika ary hiavaka tokoa ny hetsika iseho mandritra ireo telo andro ireo. Mitondra fanampanazavana Andriamatoa Alain Christian Rakotovao avy ao amin'ny 360. Ny Carnaval de Madagascar etsika tena hiavaka indrindra eto Madagascar satria anisan'ny goavana mihitsy tokoa satria ny sivy ambin'ny folo roapolo ary ny faraika amby roapolo ny volana jona ho avy izao, zany hoe fa manakaiky dia manakaiky mihitsy ny fotoana no totosaina ity Carnaval de Madagascar totosaina eto Antananarivo ity, satria dia eo amin'ny arabe ny fahaleovantena no totosaina ny Carnaval de Madagascar andihany voalohany. Andihany voalohany a tonga dia sahako sady no miteny hoe isy zany ny andihany faharoa, isy ny andihany fahatelo ho fifamotonany zao tontolo zao mihitsy zany eto Madagasikara eto Antananarivo isaky ny tonga ny fotoanany vaninandro ny Carnaval. Ity Carnaval ity a ho antsika rehetra mpanaraka ny vaovaon'ny Matevé amin'n'ity alina ity dia tiana ny manamarika fa eo amin'ny arabeny fahaleovantena no totosaina ny Carnaval de Madagasikar ary mandritra n'io telo andro sivy ambin'ny folo roapolo raika amby roapolo ny volana jona io a dia ho feno lanonambe. Ary ny teny filamatra moa nomena ny Carnaval de Madagascar dia hoe malagasy miarapaly. Izany malagasy miarapaly izany dia fantatsika rehetra fa iainana indrindra ny aravona ao anatin'ny fanomboana sady ny fankalazana ny fahadimy amby dimapolo taona nahazahoany firenentsika fahaleovantena. Ny faritra roa amby roapolo manerana ny nosy dia hiakatra eto andrenivohitra avokoa, hiakatra eo amin'ny arabe ny fahaleovantena io avokoa, satria ao anatin'io Carnaval de Madagascar io a de isan'ilay antsoina hoe foire des régions, foire be ny faritra roa amby roapolo izay manodidina n'io arabe ny fahaleovantena io a dia isy trano eva ampiratia ny faritra tsirairay avy ny zavakanto misy ao aminy a, ny kolotsaina misy ao aminy a amin'ny ma Carnaval azy. Ny Carnaval dia fantatsika rehetra fa misy manerana an'izao tontolo izao izay anisan'ny fantatsika amin'izany zao, ohatra ry zareo any a Brezil any ny Espagne raha tsy laza fotsiny ava tsy izay efa ela no nandrasany maro hoe oviana ihany vao ho avy a ny Carnaval de Madagascar tongotiny fotoana nandrasany maro fa hiatrehana tokoa ny Carnaval de Madagascar. Misy a ireo hainao manjery maro avy any ivelany a izay mikatsaka manokana momba n'izany Carnaval izany zay ho avy tokoa anaparitaka eran'izao tontolo izao ny lazan'izany Carnaval de Madagascar izany. Ankoatran'izay a misy an'ilay antsoina hoe grande parade izay le nylazaiko teo hoe ma Carnaval an'ny Carnaval dia ilay filaharambe ao anatin'ny déguisement. Ny déguisement dia tsy maintsy izay no fepetra takiny ny Carnaval na iza na iza eran'izao tontolo izao dia tsy maintsy manao déguisement, tsy maintsy déguisé na olombelona na zava-mananaina hafa na fitaovana toy ny fiara entinao dia tsy maintsy déguisé, ary izay indrindra no tena mahavariana sy mahatalanjona amin'ny itony Carnaval itony, satria itsika eto Madagasikara dia manana ny fahaiza-mikaroka ary ny fahaiza-manao ihany koa ao anatin'ny asa tanana ho antsika rehetra izay andray anjara ao anatin' ity Carnaval de Madagascar ity. Ao anatin'izay Carnaval de Madagascar izay indrindra no ahitanyireo artista malagasy marobe, satria dia isy sehatra goavambe eo amin'n'io arabe ny fahaleovantena io. Artista efa ho telopolo mahery ny malagasy a no andray anjara isan'andro isan'andro a ao anatin' ity Carnaval de Madagascar ity. Azoko tenenina sahady a ny miteny amintsika rehetra mpanaraka ny Matevé fa ho rakotra arendrina toy ny tafo a io arabe ny fahaleovantena io. Aza misalasala manomboko izao manoratra amin'ilay mailaka hoe info@carnaval-madagascar.com